Nisantatra ni fametra ni fehezam-boninkazo teny amin'ny tsangambato Maherifo Ambohijatovo tamin'ity androany ity ny mpitondra fanjakana izay notarehy ny premier ministra lehibe ny governementa ny general Ravelonarivo Jean notondro lehibe iana andrim-panjakana ministra ary ihany koa ben'ny tanàna d'Antananarivo. Ny tohivakana ny fametrahana fehezam-boninkazo teny amin'ny tsangambaton'ny Maherifo Ambohijatovo. Ny santatra izany mitondra fanjakana notarehy amin'ny premier ministra lehiben'ny governementa ny general Ravelonarivo Jean notron'ireo lehibe ana andrim-panjakana ministra ary ben'ny tanàna Antananarivo. Taorian lehiben'ny governementa ny fandimbina metraka fehezam-boninkazo ho fahatsiarovana ny tolony 25 martsa 2027 sy arivo ny herim-pôlitika samihafa eto amin'ny fireneny. Anisan'izany ny hery vaovaon'i Madagasikara, Alliance pour la Refondation et Renaissance de Madagascar ary ny CRN. Nanatitra taty izay fa za tamagnaran'ny CRN nandiavako tatya satria ny CRN dia agnisan'ny ao agnatin'ny vérité io 29 mars io a sady tolom-bahoaka io a hiady hoe souverainetyty Madagasikara tya hiady an'ity tany tya raha ohatra ka sia kalazaina mahataka ketsiketsika io a dia tsy mety de tonga avana eto zany. Anisan'ny tonga teny Ambohijatovo ary nanofahofan'ny sainam-pirenena mpitarika ny antoko PLD na ny Parti Liberaly Demokrata Tarihan-Dramatoa Sara George Rabearsoa. Mametraka ny hoe misy ny saina izay netina anamariana fa tokony Madagasikara ny Malagasy. Misy hasiny a ireo loko telo ireo, misy hasiny a ny andro io, ary mametraka an'izay fitiavatandrazana izay ho ambony dia ambony. Mametraka koa fanontaniana ho an'ny Malagasy raha mieritreritra fitiavatanindrazantsika aiza ho aiza ny famadihana tanindrazana, inona ny endrika ny famadihana tanindrazana miseho mila valo. Izahay nangataka ny kianjana Ambohijatovo tsy nomena, haintsika fa lalana eto, haintsika fa ry ny kianja inona ny manakana anay a tsy nomena lalana iresaka amin'ny vahoaka. Izay rehetraizay no antenenina fa mbola marofo ny demokrasia, miandamombavitsika manao azy a, ary zava-dehibe nananganana ny osaina io a ho anay PLD. Ankoatra ny senatera solombavam-bahoaka mapara tazana teny Ambohijatovo ihany koa ny filohan'ny CSTT eo aloha Alain Ramarson ary mikambana avy amin'ny Rassemblement des Patriotes Progressistes et Amis de Madagascar pour la Refondation izay vondrona ny heri-politika sy fikambanana mitaky fanovam-pitantanana eto amin'ny firenena.